tiantsika Andriamanitra ary hositraniny ny areti-ponao. I tompony hita ianao ary manasanao am-pitiavana. Bifalina mandrakariva no anolorana andray ny fiarabanantsika rehetrarehetra indray. Afaka mamarana izao herinandro izao isika amin'ny alalan'ity dinidinika mahafinaritra ity. Misotranao tsy mafoy, tsy mahasaraka fa naharitra nandritra izay herinandro izay ny tompony hombanao ihany koa ka ny fiadanany dia anao sy ny ankohonanao. Andeha hiaraka hivavaka isika raha mialoha izao fa dinidinika izao isika. Andriamanitra rainay tsara indray izay ny an-danitro misotranao izahay no ny fitiavanao anay ka tafahoana somatsara izay afaka mamarana ity herinandro ity amin'ny alala izao fandinianay ny teninao izao. Aoka ao aminay ny fanena masina ary ianao amela tsy fahatanterahanay. Minara Jesosy nangatana ny vavaka. Amen. Ao amin'ny filazantsarany izao na toko 520 andinina atao fototra tamin'ity herinandro ity dia milaza tahaka an'izao manao hoe Jesosy namalaka anao taminy hoe raha misy tia dia hitandrona ny teniko izy ary ny raiko ho tia azy ary ako aminy izahay ka honina ao aminy. Ry mpiara-midinika namana isany tamin'ity herinandro ity dia nodiniantsika fa Andriamanitra dia tiantsika ary tiantsika amin'ny mahazanany antsika. Tiavana mandrakizay no tiavany antsika. Ilay fitiavana hoe fitiavana agape ary men'Andriamanitra ihany koa nefa ilay fitiavana mifiara-belona amintsika dia ilay fitiavana fileo izay ampiasain'Andriamanitra amin'ny fitiavana ny olombelona, fitiavana antsika tsirairay avy. Tamin'ity herinandro ity resantsika hoe men'Andriamanitra maimaim-poana ny fitiavany. Men'Andriamanitra maimaim-poana ny fahasoavany, ny famindram-pony ary namindra fo tamintsika izy. Amin'ity androany ity ary amarana antsika azy dia tiako no hatsapahanao fa tena tiantsika Andriamanitra. Koa ento mandrakariva eo anoloan'Andriamanitra izay ilainao. Ento enatrehan'Andriamanitra ny fifalianao, ny fahorianao, ny fanahinao, ny tahotrao, ny tebitebinao, ny asa mandrarahanao, ny olanao. Hoento eo amin'Andriamanitra izany ry mpiara-midinika namana isany. Tsy asasatra na avalaka an'Andriamanitra ny anaovanao an'izany. Tsy reraka Andriamanitra. Tadio tsara. Fa tsy hanao tsinotsinona izay ilain'ny zanany Andriamanitra satria io Andriamanitra io ilay mahay manisa na dia ny volondohanao azy. Miantra ny Andriamanitra. Miantra indrindra ny tompo sady be famindram-po izy. Ny fony feny fitiava dia mangoraka noho ny fahorintsika. Koa androany enteo aminy ireo zavatra rehetra izay manahirana ny sainao androany. Tadio tsara. Fa tsy misy zavatra mavesatra loatra ka tsy ho zakan'Andriamanitra. Zakany avokoa. Dia etsy koa nefa tanyitsankina nefa dia izao. Tsy misy na inona izay momba ny fiadanantsika izay azo atao hoe kely indrindra ka tsy ho hitana. Na dia ny kely indrindra eo amin'ny olanao aza. Hitan'Andriamanitra. Ry mpiara-midinika misy aretina mahazo anao ve? Hoenteo aminy. Hitan'io. Hositraniny ny areti-ponao. Satria tianao loatra Andriamanitra. Zao no voalaza ao amin'ny bokin'ny Salamo. Salamo fa 770. Salamo fa 770. Ka vakitsika eo amin'ny andininy fahatelo. Salamo fa 770 ka ny andininy fahatelo. Manao hoe mahasitrana ny fotorotoro izy ary mamehy ny feriny. Ilay Andriamanitra tiantsika maimaim-poana. Ilay Andriamanitra mamindra fo amintsika isan'andro san'andro. Ilay Andriamanitra maneho ny fahasoavany eo amin'ny tontolo mpiainantsika isan'andro san'andro. Dia milaza ny mpanao salamo. Io Andriamanitra io dia mahasitrana ny fotorotoro, hositraniny ny areti-ponao. Izy koa no mamehy ny fery
mampanaintaina ny fanaintainanao ny olana mpiainanao rehetra ositraniny izany. Ny firaisan'Andriamanitra sy ny fanatsararay avy dia miavaka sady feno indrindra, tadio fanahianao irery aza no fanahy mila fanampiana, na dia ianao irery aza no manana olana nomen'Andriamanitra anao ny zanany mba hamonjy anao. Ho anao, ho aho no nanomezan'Andriamanitra izany fitiavana sy famindrampo izany. Andriamanitra ne hitay anao ka ho tsapanao fa tiantsika Andriamanitra. Dia zarao amin'ny hafa, zarao amin'ny ao-tokantrano, zarao amin'ny mpiara-miasa, zarao amin'ny mpiara-belona, fa tiantsika Andriamanitra. Andeha ary hivavaka isika. Andriamanitra rainay any an-danitro, ireny hafalianay tamin'ity herinandro ity, fa nampahafantarinao anay ny fitiavanao anay ary tena tianay tokoa ianao, ka na ny olanay, na ny fifalianay, ny fahorianay, ny areti-po, ny areti-tsaina, ny zavatra maro samihafa, na ny lehibe indrindra na ny bitika indrindra, dia hitanao ary ainao ny mamahany izy ireny. Andriamanitra, misaotranao izahay. Misaotra ihany koa ny amin'ny reto mpiara-midinika amiko reto izay nanana fanondavan-tena naharitra hatramin'ny farany. Homba azy ireo ianao, homba azy sy ny ankohonany, hitay azy ireo ka amin'ny fiainany andavanandro rehetra dia eo anilany hatrany hatrany ianao. Dia apetraka ampelantananao ny fiainanay. Misaotra Andriamanitra, vavaka tononona isaka tany amin'ny anaran'i Jesosy. Amen.